La 4G Batelma vous présente Ni Vavo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Ni Vavo. Noraisan'ny filoha Andro Rajoelina teny Avoloha io maraina io ireo délégation avy amin'ny MEDEF na ny mouvement des entreprises de France tamin'ny taona 2024 ny tapaka ny fiaramiasa tamin'ny ireto mpandraraha lehibe ireto saingy izao verina izao indray. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ary aharitra 3 andro ny forum national urbain Andianivatelo izay toto-tsaina ao amin'ny village voara Andotapenaka. Nanamafy ny ministra Ajo Andrianenarvelona nandritra izany fa zava-dehibe amin'ny Madagasikara ny fampandrosoana ny tanan-dehibe. Taorian'ny fanambaran'ny filohan'ny Repoblika momba ny fanatanterana ny 2e session ny fanadinana baccalauréat omaly. Toto-tsaina amin'ny alarobia fahatelo amby roapolo oktobra ka hatramin'ny sabotsy faha 4 amby roapolo oktobra ho avy izao izany manomboka androany avy hatrany ny famolavolana ireo lazahadina. Tao amin'ny commune Latsinainy Ambazaha indray no nanatanterahany vehivavy malagasy miara-miainga ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary. Hetsika izay natao indrindra anampiana ireo ray aman-dreny. Finaritra tompoko lahy sy tompoko vavy taona vaovao eto amin'ny Kultivika Manantsanora anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia niraisin'ny filohan'ny Repoblika Andro Rajoelina teny Avoloha io maraina io ireo délégation avy amin'ny MEDEF na ny mouvement des entreprises de France tamin'ny taona 2024 ny tapaka ny fiaramiasa tamin'ny reto mpandraraha lehibe ireto saingy izao verina izao indray. Rarisona Andry. Noraisin'ny filoha Rajoelina Andry teny amin'ny lapan'ny mpanjakana Avoloha io maraina io ireo délégation namafonja avy any amin'ny MEDEF na ny mouvement des entreprises de France izay ahitana lehibe na orinasa frantsay maherin'ny 30. Vokatry ny fitsidiana voalohany noho ny fanasan'ny filoha frantsay Emmanuel Macron ny filohan'ny Repoblika Rajoelina Andry izao fitsidian'ny délégation avy amin'ny MEDEF izao. Nambaran'ny filoham-pirenena tamin'izany fa ny taona 2024 no nisy ny fifandraisana farany teo amin'ny Madagasikara sy ireto lehibe na orinasa frantsay ireto. Depuis 14 ans, vous êtes la première délégation du MEDEF à Madagascar. Tao anatin'ny 14 taona dia anareo ny délégation voalohany avy amin'ny MEDEF tonga eto Madagasikara tao aoriana tapahany fiaramiasa tamin'ny taona 2024. I Frantsa no mpampiasa vola be indrindra fa efatra eto Madagasikara. Ankehitriny efa afaka miasa malalaka eto Madagasikara ny orinasa frantsay. Hitanareo fa ankehitriny miroso amin'ny fanovana ny tantara no amin'ny tsaratsara kokoa i Madagasikara. Noho izany tianay ara-dalana aminay amin'izany i Frantsa sy ny orinasa frantsay. Efa maro ny ezaka natao iarovana ny fampiasam-bola eto aminay. Ireo ihany koa ny ady amin'ny kolikoly. Anohana tanteraka ireo orinasa voniny fanometanana aminay ampandroso any Madagasikara ny fanjakana. Que des efforts seront entrepris. Nambaran'ny solotenan'ny MEDEF tamin'io fianana voalohany io fa ny orinasa frantsay dia vonina hiasa fotoana maharitra eto Madagasikara. Nous sommes absolument rassurés. Nous sommes des investisseurs. Rehefa hitanay fa miaro ny fandrarana sy ny fampiasam-bola ataonay maharitra lalàna eto dia vonina ny fanometanana izay satria ny orinasa frantsay dia vonina hiasa amin'ny fotoana maharitra eto Madagasikara. Efa nambaran'ny filoha malagasy taminay teo fa efa misy ny ezaka natao amin'ny fametrahana lalàna iarovana ny fandrarana. Ny ady amin'ny kolikoly dia ataoko fa tsy hisy ny olana amin'ny fiaramiasa. De lutte contre la corruption, les entreprises qui sont présentes. Eo amin'ny tompon'andraikitra isan'ambaratonga eto amin'ny firenena ireto délégation avy amin'ny MEDEF ireto hijery ny fomba natanterahana ny fiaramiasa izay tapaka efa nandritra ny 14 taona. Araka ny fanambaran'ny filohan'ny Rajoelina Alina dia nitsidika teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato izy manoloana ny fitarainana amin'ny fomba fiasa eny anivon'ity seranana ity. Rarisona Andry. Araka ny efa nambarany Alina, nidina teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny filohan'ny Repoblika Rajoelina Andry. Nisy ny fifampiresahana sy toromarika nataony tamin'ireo tompon'andraikitry ny pôlisy ny sisy tany. Raha misy olona hoe tena condamné recherché zavatra hafa zay fa raha misy olona zany manana ny zoany mba handeha complaint taratasy ny hébergement prise en charge sy ny karazany tsika tokony manamora an'ilay asa tokony tsy mampiandry olona eto ela be mandritra ny adiny roa adiny telo tanareo fa raha vao miraty vol fa le olona dia maty ny
libie maty ny zavatra rehetrarehetra ka tsika zany a raha ohatra hoe any amin'le firenena tsy harisika tokony mba fasilitena le zavatra zay ray faharoa za tena tsy te haritsona zareo nareo tompon'andraikitra amin'ny resaka kolikoly malaza loatra le kolikoly a hoe be loatra ko mitaraina zany rehefa mandeha ohatra efa eto dia manamafy aminareo ny hoe raha olona andeha hiasany amin'ny pays harisika iny zavatra hafa fa misy olona zany efa manana visa avy any manana visa izy a ahafahany mandeha mivoaka sy ny taratasy ny patron rehetrarehetra mamelona vady aman-janaka izy reny tsy tokony anasarotra zavatra tsika fa ny olana reny olona reny zany sahirana nefa malaza tsy mitena hoe enao na enao fa ny sasatsasany amintsika dia mbola maka vola amin'ireny olona reny azonareo le izy dia sahirana le olona efa sahirana mbola mampanjaka ny kolikoly any tsika ka eto a eo enao koa misy ahirana nareo tokony andraikitra rehetrarehetra mahoaka zay zany zavatra hoe toe-javatra ohatr' zany. Ankoatra ireo tompon'andraikitra teny amin'ny seranana, nisy ihany koa ny toromarika naroso no an'ireo mpandeha sendra olana tamin'ity andro any ity. Namaly mivatana ireo fanontaniana napetraky ny mpanao gazety mifandraiky amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy ny filoha Rajoelina Alina nandritra ny fandaharana manokana tamin'ny fahitalavim-pirenena. Nisongadina ihany koa ny asa vita tato anatin'ny 6 volana fanadina. Nambaran'ny filoham-pirenena tao anatin'ny fandarana manokana tao amin'ny fahitalavim-pirenena Alina fa mivaingana hatreto ny asa vitan'ny fitondram-panjakana. Isan'ny vokatry ny asa ny faneken'ny sehatra iraisam-pirenena amin'ny Madagasikara, porofon'izany ireo fanasana tamin'ny fomba ofisialy natao antsika. Ary tao anatin'izany fanasana izany no nahasahintsika ny taky ny Îles Éparses. Iraisam-pirenena aloha dia tsara ny manamarika fa mipetraka amin'ny toerany maizy azy i Madagasikara ankehitriny ka raha fitinina ny zavatra vita tao anatin'izay fitsivolanan izay a dia sambantsika no mba hoe invité d'honneur amina fetim-pirenena ana firenena hafa toy ny zavatra nitranga tany Anosy Maurice, toy ny zavatra nitranga tany Sénégal. Nisy ihany koa ny fanasana tamin'ny fomba ofisialy izay nataony firenena frantsay tamin'ny alalan'ny Emmanuel Macron ary azadiny fa tsy zarery no filoham-pirenena izay nanao visite officielle tany a Frantsa. Maromaro ny filoham-pirenena fa za tamin'akany dia nanana tanjona ray. Milaza ny zavatra mampangirifiry ny vahoaka malagasy, milaza ny zavatra hoe inona ny zavatra takiany ny vahoaka malagasy. Ataoko angamba fa voalohany tamin'ny tantaran'ny firenena no nasany taky isika malagasy ny Îles Éparses, ny resahako ampabe-maso zany ary nitaky an'izany ary eo andalany ny fikarakarana an'izany tsika mba hiverenany ireo nosy izay amin'ny malagasy ireo izay makarary ny fomba malagasy satria tantsika ireo atsika malagasy ireo ahoana ny hiverenan'izany. Tsy eken'ny filoham-pirenena ihany koa ny anaovana takalonaina ny tanora malagasy toy ny savorivory nitranga tamin'ny fanadinana baccalauréat ka antony nandraisan'ny fanapahan-kevitry ny anisy 2e session. Ary za dia mamety toromarika mihitsy hoe na iza tompon'andraikitra nanakirotana ary nakatakalonaina ny hoaviny nyreo mpianatra malagasy dia tsy maintsy saziana araka ny lalàna ary ao anatin'ity tsara fantatra ry zareo fa tena misy ny azo lazaina hoe infraction pénale ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra zany. Mbola hitoy ny fanadiadiana ary tsy maintsy hiakatra fitsarana izy ireo ary tsy misy olona mihitsy ho tavela na anankiray azy amin'izao fanakorontanana natao zao. Zay ny olana fa inona ny vahaolana hoentintsika? Ny vahaolana dia zao vitiny ny fanadinana ny baccalauréat, ny teknika moa mbola ho avy amin'ny herinandro. Fa zao no ataontsika efa vita iny dia andrasantsika mivaly ny fanadinana. Rehefa mivaly ny fanadinana zay afaka mikiry miezaka satria tao anatin'ny herintaonany ny olona nanomana an'izany baccalauréat zany dia arabasoa arabatsara ary arabaitsika izy ireo satria afaka ny fanadinana zay nandreketan'izy ireo. Ho an'ireo zay tsy afaka kosa dia efa nisy ihany teto fampifoanana tamin'ny taona 3 ny resaka hoe 2e session. Ho ataontsika exceptionnel zany no anaovan'ireo zay tsy afaka fanadinana rehetra 2e session. Vao mivaly ny fanadinana dia ireo tsy afaka rehetra afaka fotoana fohy zany hoe 3 andro 4 andro mety ho 5 andro
miankina amin'izay fitiakakarana atao eo dia tonga dia manao deuxième session avy hatrany. Tsy maintsy irosona ny fananganana ny tanàna vaovao Tanamasoandro satria isan'ireo tetika sagoavana hiavaka izany ary antony ny fitianan'ny malagasy azy. Ny Tanamasoandro dia efa antonany maro no nyresana an'io. Toy ny tanan-dehibe rehetrarehetra dia ilainy ny fanitarana ny tanàna. Zay aloha zany zavatra iray. Zay efa be ny tanàna Antananarivo ary efa tamin'izany dia efa nitsiry tato amiko hoe mila tanàna vaovao tsika, mila fanitarana ny tanàna tsika. Ka zao ny zavatra tiako lazaina amintsika, ny Tanamasoandro no anisany no nividianany vahoaka. Anao tanàna vaovao, tanàna moderne. Eto amintsika ary anisany no tsara indrindra io Tanamasoandro io aty Afrika, aty amin'ny Oceana Indiana. Ny ministera rehetrarehetra ho alefeny. Ny toerana ifelam-boly sy ahafahan'ny tanora mitsangatsangana atao eny. Toerana fanaovana fampisehoana atao eny. Ny toerana fampiratiana atao eny. Ny village artisanal atao eny. Toerana reo resaka rue piétonne misy an'ny trano fisakafoanana atao eny. Zany hoe ho tanàna ho sangana io Tanamasoandro io aty amintsika. Ary hitatra izy io satria maromaro ny toerana ho voakasika io zay misy lalana vaovao zay mampitohy hatrany Fenoarivo, Imerintsiatosika, hatrany Arivomamo. Nambaran'ny filohan'ny Repoblika nandritra io fandarana manokana io ihany koa fa fitsinjovana ny vehivavy malagasy tsy hiaran'ny heritreritra sy hiaran'ny fanandevozana no fepetra misy fa tsy fanakanana velively ny vehivavy malagasy hivezivezy ankahalalahana amin'izay tiany akory. Manoloana ny fanararotan'ny mpandraraha sasany amin'ny fampisirondrotana ny vidin'entana ilaina amin'ny andavanandro. Tena nambaran'ny filoha fa efa nandray fepetra izy sy ny ministera misahana izany mivantana ary mbola isy ny fihaonana amin'ireo mpandraraha amin'ny fanafarana sy fivarotana ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Mbola nanamafy ny tsy maintsy hanantanterahana ny velirano izay nataony sy naneho hatranin'ny fahavononana mpandroso amin'ny Madagasikara ny filohan'ny Repoblika Rajoelina Andry raha namarana ity fandaharana manokana ity. Mahakasika an'iny fandaharana manokana iny hatrany dia hita fa mitsinjo ary akaiky ary miaino ny vahoaka malagasy ny filoham-pirenena raha ny fanehoan-kevitra azo tamin'ny ity androany ity. Mampiona Rakotorsa. Zava-dehibe anisan'ny voalaza tamin'ny resaka nataon'ny filohan'ny Repoblika omaly ny fizorana makany amin'ny fisandrantana izay lahatra-pahamena ao anatin'izany ny fametrahana fahaiza-mitantana ary ny fananganana foto-drafitrasa. Isan'izany ny tetikasa Tanamasoandro izay namafisy ny minisitra tompon'andraikitra fa vahaolana hialana amin'ny hateren'ny tanàna. Fa tsara vatantsika ary voazavana Andriamantoa filoha mazava tsara omaly fa ny fitarany tanàna Antananarivo hatreto aloha dia mandia amin'ity lemaka manodidina Antananarivo ity. Samy manana ny maizy azy, samy manana ny fomba fanao ny tanàna ary ny Antananarivo dia izay ny fitarana hatreto ary samy mahita an'izany tsika. Somary mahavariana fotsiny raha nandraitsika teo ny Paparay Masina tsisy toerana manaraka afaka niraisina teto raha tsy nanolotra tanimbary. Tsy nisy nefany nitsangana, nilaza fa tsy ilainy zany. Satria samy mahafantatra fa tombotsoa ho an'ny tanàna Antananarivo, ho an'ny firenena fandraisana zany Paparay Masina zany ary fandraisana azy atao pilaminana. Ny zavatra noresahany izay mazefatra tamin'ny fanazavana dia momba ny atao hoe principe de l'émergence zany hoe izy io zany dia fomba fijery vaovao ary misy processus izy io zany hoe ny tiana lazaina dia tsy rapiso dia ho lasa firenena feno building ny Madagasikara. Misy dingana maro ny atokavana amin'izay zany hoe principe de l'émergence ary nisy dingana voalohany dia ny fanadiovana ny fitantanana ny raharaha mpanjakana zany hoe ny bonne gouvernance. Izay zany dia efa natomboka ary mandeha aingana be amin'izao fotoana zao. Eo zany ny ady amin'ny kolokolo, eo ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalema zany ny fampitaovana ny force de l'ordre amin'ny fitaovana moderne rehetra ary eo koa ny atao hoe e-gouvernance ny atao hoe bonne gouvernance. Izay no dingana voalohany ary tsy ho tafavoaka mihitsy ny atao hoe émergence raha tsy misy zay fanadiovana izay. Kabary manakaiky vahoaka hatrany ary maneho fiombonam-po amin'ny vahoaka no natao omaly ho hiatrany fanehoan-kevitra raha nanazava ny toetra raha mitondra resabe eto amin'ny firenena ny filoham-pirenena. Zava-dehibe tokoa moa reny fisokafan'ny filoham-pirenena amin'ny vahoaka malagasy manoloana ny ataontsika hoe toetra raha maro samihafa izay misy eto amin'ny firenentsika amin'izao fotoana izao.
Ny voalohany aloha zany dia mitondra fitoniana izy amin'ny maharay aman-dreny azy amin'ny resaka ataontsika hoe olana teo amin'ny baka, ary ny lasa izy zany fa ho apetraka ilay fiodinana faharoa na deuxième session zany ho an'ireo izay tsy afaka ny première session amin'ity mba ataontsika hoe hanomezana ny chance bebe kokoa ho an'ireo zanakitsika izay nanala ny baka. Izay hitantsika moa fa nisy fisafotofotoana ihany tamin'ny farany teo. Mazava tamintsika fa misy mauvaise foi. Fiainan'ny pirenena, fiainan'ny zanaka malagasy ve dia atao an'ireny hoe kafiana mihitsy, avoaka ny sujet, avoaka any amin'ny Facebook. Hafa le taloha nisy ihany taloha fa fitadiavam-bola, fa ity tena hoe akasoparana. Nefa zao araka ny tenan'ny filoha iny izay saorana be dia be anazy Filoha Rajoelina, dia izy tsy miembotra ninonninona fa tsy maintsy tanterahany any velorano. Izay ny antom-pisinay hoe mba hampandeha aingana kokoa an'ilay velorano izay nataon'ny Filoha Rajoelina no nanendreny an'ireo gouvernoura 2020 izy moa raha mizara roa ny vato fahafitonany. Raha tsy ahivina na mafisy ny filoha hatrany fa tsy maintsy mitady vahaolana amin'ny fitondrana manoloana ny olana miseho. Androany ny andro maneran-tany ho amin'ny toeram-ponenana. Nisy ny fanambarana nataon'ny ministra tompony andraikitra amin'ny fanatanterahana ny tanjona amin'ny fametrahana ny fampandrosoana maharitra ary ny fampianana ny velorano fa 12 fanampanazavana. Miarabantsika malagasy rehetra isan-tokantrano. Ny alatsinainy voalohany amin'ny volana oktobra no natao fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny toeram-ponenana. Ny amin'ity taon'ity dia ny 7 oktobra no ankalazana izany. Ny fankalazana ity andro maneran-tany ity dia natratrarana ny tanjona iraisan'ny vondron'ny firenena mikambana, izay nivohy ny fanovana ny tanan-dehibe sy ny toeram-ponenana mba tsy hamela nizaniza ny afara. Ny volana oktobra ihany koa dia volana natokana ho an'ny tanan-dehibe mba handinihana ny vahaolana sy ny paikady hanatsarana sy hampandrosoana ny tanan-dehibe ary indrindra fa ny toeram-ponenana. Ny vondron'ny firenena mikambana misahana ny toeram-ponenana na ny UN Habitat dia manohana sy mampirisika ny firenena tsirairay mba hiroso amin'ny fanatanterahana ny tanjona maneran-tany ho an'ny fampandrosoana maharitra larina 120 dia ny fametrahana tanan-dehibe misokatra ho an'ny rehetra, azo antoka, mahatsangy ary maharitra. Ny lohahevitra eo ampanan'izany fankalazana izany amin'ity taon'ity dia ny teknôlôjia avolenta, ho fitaovana hitondrana fanovana, hanodinana ny fako ho harena, izay miorona sy mifampitohy amin'ny lohahevitra tamin'ny taondasa mikasika ny fitantanana ny fako eny an-tanan-dehibe. Maro ny hafitra azo voizina amin'izany lohahevitra izany, toy ny fitrandrana ny fako ho fampiroboroboana ny toe-karena eo an-toerana, ny fampizarana traikefa mahomby eo amin'ny samy tanan-dehibe izay mahay mitantana tsara ny fako ao aminy, ny fanamorana ny fanaraha-maso, ny tombam-bidy ny fako ary ny fampiasana izany ho loharanom-bola fanampiny ho an'ny commune. Ny fanangonana ny fanadihadiana ary ny fanasongadinana ireo teknôlôjia eo anivon'ny firenena izay azo ampiasaina ho fampifitaovana mahomby hanodinana ny fako ho harena. Raha ny antontanisa eto Madagasikara no jerena dia mbola 120 mponina tanan-dehibe ihany no misitraka ny tolotra fanalana fako ary ny ankabeazan'ny tokantrano dia mbola manary fako eny rehetra eny. Arak'izany dia fanamby lehibe ho an'ny firenena ny fanomezana lanja ny fitantanana ny fako eny anivon'ny toeram-ponenana sy amin'ny fiarahamonina eny. Ka tafiditra indrindra ao namivina ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny politika ankapobeny ny fitondram-panjakana ny fanadiovana ny tanàna ao anatin'ny velorano 120 momba ny fampiroboroboana ny toeram-ponenana. Tetikasa maro nefa tanterahan'ny ministera miadidy ny asa vaventy sy ny fanajariana ny tany amin'izao fotoana izao, toy ny tetikasa fampandrosoana maro lafy sy mahatsangy an-tanan-dehibe ao an'Antananarivo sy ny manodidina na produire, ny fandarana asa maro lafy mikasika ny fanadiovana na Antananarivo sy ny manodidina na ny PIA mba hanatsarana ny fanadiovan'ny tanàna amin'ny lafin'ny fanariana rano maloto sy ny ranonorana. Ny fameno tanteraka amin'ny ezaka fanatsarana ny fitantanana ny fako izany mba hiarovana ny lakan-drano an-tanan-dehibe tsy ho tsentsy ny fako. Koentanina voalohany indrindra ny mponina iaina ao anatin'ny fahadiovana ary hitandro ny fotodrafitrasa iombonana ary manarak'izany dia hamporisihana ny commune mba hikaroka vahaolana sy hitrandra araka ny tokony ho izy ny harena azo avy amin'ny fako. Zava-dehibe tokoa ny fiarah-miasa amin'ny sehatra tsy miakina mba hampiroborobo ny fanodinana ny fako ary ao anatin'izany ny fampiasana ireo teknôlôjia isan-karazany sy ny fivoaran'ny fikarohana ara-tsiansa. Eto am-pamaranana dia
amporsihana hatrany ny fiarahamentana amin'ny alalan'ny fandraisana andraikitra ny tsirairay miaraka amin'ireo mpisehatra rehetra an-tanan-dehibe koa mirary fankalazana mahafinaritra sy mahomby ny andro maneran-tany ho an'ny toeram-ponenana ho antsika rehetra. Saotra tompoko. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ary aritra 3 andro ny Forum National Urbain andiany fahatelo izay totsaina ao amin'ny village voara Andotapenaka. Nanamafy ny ministra Ajo Andriananary Velona nandritra izany fa zava-dehibe ho an'i Madagasikara ny fampandrosoana ny tanan-dehibe. Miantara Andrianaivo. Tanan-dehibe fanohitra ho amin'ny fampandrosoana aingana sy moderna amin'ny Madagasikara. Io no lohahevitra tamin'ny tsy andiany fahatelo ny Forum National Urbain totsaina eto amin'ny village voara Andotapenaka ity. Androany no misokafana tamin'ny fomba ofisialy izany tanjon'ny fokoan'Ando nasional ity ny hijerena vahaolana maharitra momba ny tanan-dehibe. Ny fifampikaozan-kevitra ataontsika eto mandritra ny 3 andro dia iompana amin'ny fikaroana lalan-tsaina sy loharanom-bola hamadiana ny vina oasa asa hitondra fanovana eny anivon'ny toeram-ponenana sy ny fiarahamonina ary hitantaratra amin'ny fivoendriky ny tanàna manerana ny Madagasikara. Ao anatin'izao fotoanan-doha izao ihany koa no anentanana indray ireo mpisehatra rehetra hanoia sy hanamafy hatrany ny anjara tandrifiny amin'ny fampandrosoana ny tanan-dehibe. Mbola lavitezaka araka ny fantatritsika ny fanovana ny rafiky ny tanàna ary mitaky fiovana toe-tsaina sy fomba fijery ny fanatsarana ny tontolo iainana ny tanan-dehibe. Noho izany dia tohizana ny fampahafantarana ireo didy aman-dalàna ny feny asa fanajariana sy ny asa fanorenana eny anivon'ny tanan-dehibe mandritra ireo fotoanan-doha izao. Ho resahana manokana ihany koa ny paikady entina mitsinjo ny fahaiza-miatrika ny loza sy ny tandidi-doza ho fampandrosoana maharitra ny tanan-dehibe noho ny fahatsapana fa maharevy tokoa ny mponina sy ny foto-drafitrasa ary ny asa fiariana eny anivon'ny tanan-dehibe manoloana ny fivaovan'ny toetrandro. Afaka 20 taona no any sy araka fanadihadiana tamin'ny alalan'ny RGPH3 vinavina nipetraka ny tanan-dehibe avokoa ny 20% malagasy raha toka efa monina amin'izany ny mahery ny iray apatelo ankehitriny. Antony mahazava-dehibe ny hetsika tahaka izao maro no hivoatra mandritra izany. Tetikasa lehibe maro no voafaritra ao anatin'ny politika européenne ny fotoanam-panjakana ary voafaritra ao anatin'ny fandanasan'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy mandritra ny 5 taona. Azontsika tany saina ohatra ny fanorenana tanan-dehibe vaovao eto Antananarivo araka ny volaza teo toy ny tetikasa Tanamasoandro sy any amin'ireo renivohim-paritany ny fanorenana trano fonenana miisa 5 alina izay natomboky ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina ny farany herinandro teo tany Mahajanga ary ny fanamboarana foto-drafitrasa maro mitondra mankany amin'ny fampandrosoana maharitra sy mirindra ny firenena. Ny fanatanterahana izao fotoanan-doham-pirenena momba ny tanan-dehibe izao dia mba hampahafantarana ny mpisehatra rehetra indrindra fa nitantany anivon'ny vonim-party tsy njaram-pahefana ireo gouverneur sy be ny tanàna ny andraikiny amin'ny tokony hitantanana mahomby sy hanomezana lara-pahamena ny fampandrosoana ny tanan-dehibe. Azo ohatrany rehetra ary tsy misy vidim-pitirana ny fokoanan-doha ity izay farana ny 7 volana oktobra izao. Ankoatra ny latabatra boribory arahana amin'ireo mpisehatra toy ny ireo mpamatsy vola, sehatra tsy miankina, misy ihany koa ireo trano eve ety an-toerana. Ho an'ny rampitso isy ny fandinihana ny fitantanana ny tanan-dehibe. Tsy ahivina, mahery ny 57 ny mpandray anjara mandritry ny fotoana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia manomboka manao andrana fanodinana fako akora azo ampiasaina indray na recyclage ny avy eo anivon'ny Samva amin'izao fotoana izao. Ny antsipitra izay izay entiny miantara Andrianaivo. Ahina tsy ho zakan'andra lanitra intsony ny fako eto Antananarivo raha tsy misy ny fepetra manoloan'izany. Ny taona 1970 20 hektara ny toerana fanariana fako teny an-toerana, ankehitriny 20 hektara sisa izany. Mitombo 2 metatra sy 20 isan-taona ny kilan'ny avon'ny fako endy araka nambarany teo anivon'ny Samva. Fandinana ireo fako no vahaolana ho totsaina eo anivon'ny Samva efa manomboka ny andrana amin'izao fotoana izao. Ny fandinana fako dia efa manomboka mandeha tsikelikely moa zany izy. Raha ny fako izay ao an-dralanitra dia hatreto aloha zany dia andrana na antsoina hoe piloty iarahana amin'ny grety sy ny mada compost ny miaraka amin'ny Samva. Hatreto aloha dia mifako ny avany amin'ny tsena
noezahana tsy ho ariana intsony afa-tsy reo fako izay tena hoe tsy azo ahodina intsony izay vao ariana fa ny fako azo ahodina dia hitantsika eto amin'ity 3 andro ity fa azo ahodina daholo ny 80 isan-jato ny fako. Tonga ny camion ohatrany mahazatra dia déversaina ao Andralanitra, efa misy toerana manokana misy azy ao Andralanitra ao dia ataony tri. Ankoatran'ny zezika dia hitantsika ihany koa hoe misy ankora hafa azontsika. Ny ankora hafa azontsika dia ny plastika izay dorana miaraka amin'ny fasika. Reto hitantsika reto dia miteraka an'ireny antsoina hoe autobloquant na vazim-boninkazo na reny pavé hitantsika reny. Isan'ireo mandray anjara amin'ny fikonando nasionaly ity eny eo anivon'ny Savary, misy ny trano eva manazava izany ety amin'ny villageoire Andotapenaka. Baoritra, taratasy, plastika, briquet, santionany any amin'ireo ahodina izany izay azoana akora maro toy ny zezika, pavé sy ny maro hafa. Tsy aivina, 320 isan-jato ny fako eto Antananarivo ny voaroaka ny Samvatra eto. Taoriana ny fanambaran'ny filohan'ny Repoblika momba ny fanatontosana ny 2e session fanadinana baccalauréat omaly. Totosaina amin'ny alarobia fa 13 oktobra ka hatramin'ny sabotsy fa 14 oktobra ho avy izao izany. Manomboka androany avy hatrany ny famolavolana Laza Adina Yves Richard. Nanomboka androany avy hatrany ny famolavolana ny Laza Adina ampiasaina amin'ny 12e session na session exceptionnelle ny fanadinam-panjakana baccalauréat taorian'ny fanambaran'ny filohan'ny Repoblika omaly izay ho tontosaina ny alarobia fa 13 oktobra ka hatramin'ny sabotsy fa 14 oktobra ho avy izao. Nanamafy ny fomba rehetra irosona amin'izany farany aingana amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika manomboka amin'ny fitsarana ny taratasym-panadinana hatramin'ny fanaraha-maso isan'ny tokony. Nanamafy ny ministera izay tarihako ny fomba rehetra ahafahana manatanteraka faran'izay aingana ny fitsarana ny fanadinana. Namafisina nampitomboina indroa avoeny zany ny mpampianatra rehetra voakasika amin'izany sy ny mpandraraha ihany koa. Efa manomboka androany zany dia manao ny famolavolana ny sujet ho amin'izany fanadinana session exceptionnelle izany koa ny olona rehetra tokony andraikitra amin'izany. Lamankilan'ny fanombohan'ny herinandro faharoa ny fanadinana baccalauréat teknika tamin'ireo toeram-panadinana 3 notsidia amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika androany. Azo lazaina ho nanomboka ra-potoana ny fanadinana androany raha oharina tamin'ny herinandro. Amka tamin'ny fito sy dimy izay dia mifarana amin'ny sivy sy dimy. Teto aloha izany mbola tsy voarainy partial fa amin'ny ankapobeny tonga daholo ny ankizy. Ato manko mizara anankitelo ilay izy ho an'ny misy ny secteur tertiaire dia ho an'ny secteur tertiaire spécialité an'ilay ACTC CG dia sujet ana économie dia ho an'ny secteur technologie spécialité en TTR fa sujet économie ihany mitovy. Haritra efatrandro no hamaranana ny épreuve pratique ny fanadinam-panjakana baccalauréat teknika amin'ny herinandro ity raha ny fanazavana hatrany. Ny filan-kevim-panjakana ny fitsarana ny ady atao amin'ny fanjakana ireo ny fitsarana andray an-tanana ny fifidianana kominaly ho avy izao. Na tsipiriza izay entin'ny mampiona rakotoarizao. No amafisina ny traikefan'ireo mpitsara izay isana ny fitsaram-pifidianana kominaly sy munisipaly ho avy izao. Ho fisorohana ny lesoka nisy nandrindra ny fifidianana teo aloha no anton'izany ary mba isian'ny fitoviam-pijery eo am-panatanterana ny asa hatao raha ny fanazavana azo. Fanamafisana ny traikefan'ireo mpitsara eo anivon'ny filan-kevim-panjakana sy ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana zany eny anivon'ny faritany enina ity atrikasa ity mba ahafahana mitantana araka ny tokony ho izy ny fifanolana ara-pifidianana fantatsika tsara fa zava-dehibe eo amin'ny sy ny fitoniana sy ny filaminana zany hoe mandeha makany amin'ny fitsarana mahefa mitaraina rehefa misy zavatra iverina fa mampiayana indrindraindrindra azo izay voahitsakitsaka dia izay indrindra zany mahatonga antsika hoe manao an'izao atrikasa zao eo amin'ny fanohanan'ny SACEM. Dikany hoe fanohanan'ny SACEM zany dia misy ny fiaraha-mientana amin'ireo fiarahamonina iraisam-pirenena
amin'ny fikarakarana ny fifidianana eto Madagasikara dika izay fa miroso makany amin'ny fanamafisana ny demokrasitsika. Ny filakevim-panjakana, ny fitsarana ny ady atao amin'ny fanjakana, ireo no fitsarana handray an-tanana izany fitsaram-pifidianana izany amin'ny maha-fifidianana manakaiky ny vahoaka ny fifidianana kominaly. Ny fifidianana ety amin'ny vondrom-paritra tsy tsara-pahefana dia nomena andraikitra ny tribunal administratif sy ny conseil d'état, izany hoe ireo mpitsara administratif zany. Zay zany ny fampizarana rehefa amin'ny lalam-panombenana ny fanzaran'izay dia no hamafisy ny lalàna mikasika ny fifidianana. Ny anton'izay aloha satria indrindra moa zany ohatran'ny hoe fifidianana ny commune mila akaikikaiky kokoa, fitsinjaram-pahefana no atao dia no tsinjaraina koa ny fahefana mikasika ny fitsaram-pifidianana. Dia zareo zany manao fa ny fisarana avy manam-pandrenana tsy manontsona. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny maraina teo ny atrikasa fanamafisana traikefa ireo seha-pitsarana roa ireo izay tafiditra ao anatin'ny fanomanana ny fifidianana. Fantatra ihany koa fa ao anatin'ny fanontana ny imprimé sensible izay ahitana ny bileta tokana ny CENI amin'izao fotoana izao raha toa ka efa vita avokoa ny imprimé ordinaire. Tonga eto amin'ny fotoana ilay doka varotra isika aoriana izay ny atantsika mahakasika ny tsena AVMMM. Eo ihany koa ny andrasantsika vahiny avy eo amin'ny von'ny fédération malagasy ny volleyball. Rehefa avy eo ary. Mbola mvoly mbola mitoyatrany ny fisariana mahazo 100,000 ariary be zao miaraka amin'ny mvoly olona 10 no sariana am'tiranandro ity indray aloha avy amin'ny mvola ny faktura jiramanao dia mandray anjara vetrany amin'ny fisariana ianao tsindrio fotsiny dia 111 étoiles 1 dièse. Mvola tsotra aingana azo antoka. Nouvel arrivage chez Géant du Meuble. Innovez votre intérieur avec nos chambres à coucher, design et tendance. Chez Géant du Meuble, un large choix de salons vous attend. Trouvez des meubles et des articles de déco avec une multitude de couleurs adaptées à vos goûts. Venez visiter notre showroom à Tanzbat et Beorirk. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Very eto amin'ny fampalalam-bavao isika. Ny tao amin'ny commune Alatsinainy Ambazaha indray no nanatanterahany vehivavy malagasy miara-miainga ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary. Etsika izay natao indrindra hanampiana ireo ray aman-dreny. Faredy. Toy ny fanaon'ny fikambanana ny vehivavy malagasy miara-miainga rehefa hankatoka ny fidiran'ny mpianatra toy izao ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary. Androany nisitraka izany ireo mponina teto amin'ny commune Alatsinainy Ambazaha. Mirary fa misaotra anareo sady mamangy anay ety no mitondra zava-tsoa anay dia makasitraka. Mirary be fa misaotra. Manampy anay misaotra makasitraka nareo mikarakara tonga aty alavitra aty. Nenay zany natonga ohatrany za mbola tsy neritreritra hividy an'le fitaovany satria mbola amin'ny 28 vao hiditra. Dia vidy tsikelikely aloha. Fa tsy haiko hoe afaka verina ve nareo manaraka dia mba afaka manangonangona tsikelikely. Ie, mirary. Zay nantony vitanako. Mirariana aloha mba tokony varotra ohatr'izao daholo ny olona mba ahafahana mitsinjo ny ray aman-dreny ao amin'ny fidiran'ny mpianatra. Fanampiana ireo ray aman-dreny amin'ny fampidirana ireo zaza an-tsekoly no antony nanohizana hatrany ity hetsika ity raha ny fanazavany ny mpikambana eo anivon'ny vehivavy malagasy miara-miainga. Adia Alatsinainy Ambazaha no anatanterahany vehivavy malagasy miara-miainga ny tsenany VMMM. Etsika fafanao hiditra taona izy io fa mba entina hanamavaina ny ray aman-dreny izay mampiditra mpianatra. Mbola hitoy ny etsika rapito zao any Talatan'ny Volonondry. Dia manentana anareo ray aman-dreny mpianatra any Talatan'ny Volonondry mba hividy ny fitaovan'ny mpianatra izay tena mora dia mora ny vehivavy malagasy miara-miainga. Araka izany, ny commune Talatan'ny Volonondry indray no hisy ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary izay tanterahin'ny vehivavy malagasy miara-miainga rahampitso talata. Ena, raha oharina tamin'ny taona lasa ny fandraraha nahazo fahazahon-dalana anondrana lavanilina amin'ity taom-piotazana 2024 ity.
ny fametrahana ny siva no fanarahamaso ny mpandrarah mafeno fepetra ara-dalàna no anton'izany. Yves Richard. Taorian'ny fandraisana fepetra sy fametrahana siva no fanatsarana ny seha-piariana lavanilina, indrindra sehatra ny fanondranana. Nidina hatramin'ny 20,000 ny tahany mpandrarana azo fahazon-dalana anondrana lavanilina eto Madagasikara amin'ity taom-piotazana 2022 ity. Miisa 700 izy ireo raha ny atotanisa sy ny taratasy ofisialy mivoaka avy eto anivon'ny ministeran'ny varotra sy ny indostria ary ny artisanat. Raha oharina tamin'ny taona lasa dia nisy fienany satria tamin'ny taona lasa moa zany dia 730 inona moa no antony mampiena an'ilay izy ministera indostria sy ny varotra ary ny asa tanana zany amin'izao tsika miteny izao dia miditra tsehatra lalindalina kokoa ny amin'ny fanatsarana ny tontolo ara-barotra ny lavanilina zany atao amin'ny teny vahiny hoe ny professionnalisation amin'ilay filière mihitsy zany no ezahana ny fitorana ao anatin'ilay izy ka mazava ho azy misy zany ny eritreretina hoe tsy dia mafeno fepetra ao anatin'ilay izy dia tsy afaka hanomezana an'izay fanomezan-dalana manondra an'izay. Raha 700 taona ny vokatra lavanilina naondra ny Madagasikara tany ivelany taona 1922, 500 taona zany ny taona 722 ary tafiakatra 7,700 taona ny taona 8,22. Isan'ny firenena efatra voalohany mandray ny lavanilina malagasy Etazonia hatreto, manaraka la Frantsa, Allemagne sy Maorisy. Tombanana hiakatra hatrany ny vokatra ondrany Madagasikara amin'ity taom-piotazana ity noho ny fitombony vokatra ankapobeny. Manambahiny sampana fampalalam-baovao amin'ity alina ity tsisa fa raha matorana Efson mamy izay filoha lefitry ny fédération malagasy ny volleyball miarabanao tonga soa eto amin'ny plateau an'ny Koly TV amin'ity alina ity. Araka izay entotsika izay dia niresaka volleyball indray no resantsika amin'ity alina ity. Nisy ny fifananana nataon'ny volleyball malagasy tamin'ny farany teo izay tany amin'ny lalao-nosy azo lazaina fa tsara ny vokatra fa nahazo medaly volafotsy daholo tsika tamin'ny zany. Ahoana kosa no fifananana manaraka izay karakarainareo amin'ny fédération? Ya, miarabanao David, dia miaraba ny mpanaraka ny fahitalavitra Koly TV amin'izao takarivo izao. Misy tokoa ny lalao izay karakarain'ny fédération malagasy ny taranja volleyball izay anomboka rapitso izy io mandritry ny 2 herinandro manomboka amin'ny 9 hatramin'ny 20 oktobra zany ka ny tapany voalohany izay manomboka ny 9 hatramin'ny 13 oktobra dia ny skady tanora zany U16 sy U20 no irotsaka tsehatra Coupe de Madagascar no ilazana azy io. Dia aorianan'izay 14 hatramin'ny 14 hatramin'ny 20 oktobra anjaran'ny senior lahy sy vavy indray no hiakatra an-kianja. Dia manahoana kosa ny fiara-miasanareo amin'ny nivon'ny fédération? Ny fiara-miasa eo anivon'ny fédération dia nandomba ravarana tany amin'ny orinasa Telma zahay. Ny orinasa Telma zany no mpanohana official, izany hoe partenaire officiel amin'io championnat de Madagascar io. Isaorana azy era-po era-tsainy zany satria rehefa iaraha-malala ny fanohanan'ny orinasa Telma ny tanora malagasy sy ny mpanao fanatanjahantena dia nandomba ravarana tany amin'ny zareo zahay ary isaorana azy era-po era-tsaina fa tsy nanosy-botanana anay izy fa nanaiky anampy. Dia ao amin'izay fanampian'izay betsaka ny fandraisana anjara ataon'ny Telma fa raha tsy tanisa afa-tsy ny fanomezana ny loka ho an'ny ekipa tompon-daka amin'ny sokajy rehetra izay andray anjarany mahajanga ary ny mpijery koa ao anatin'izay tsy adino izay misy course carte gratte moa ny filaza azy
maro any. Dia misy koa ny loka toy ny téléphone, ny appareil connecté an'ny Telma. Misy fanentanana maro zany any amin'io fotoana io dia isaoranay azy era-poeran-tsaina zay. Fiaraha-miasa voalohany moa zany io ataonay amin'ny Telma io, fa mino zay fa ho tsara ny vokatra ary entin'ny fiaraha-miasa, efa tsara fiatomboka aloha izy hatreto, dia manantena ny fitohizan'izay fiaraha-miasa zay zahay. Ahoana kosa ny lavitresaka ny fifananana ao amin'ivonareo amin'ny federationao? Raha ny lavitresaka indray no resahana, tsy dia hoe lavitra loatra ilay izy, satria moa ny petit volleyball tsy azo avela tsy lalao. Dia amin'ny février zao zany 17 hatramin'ny 13 febroary 2024 dia ho karakaraina eto amintsika ny andian'ny fahaenina amby 20 amin'ny Coupe des clubs champions de la zone 7, zany hoe CCC zone 7 moa ny alalan'ny be sy ny maro azy. Madagasikara zany no ampiatrano azy io amin'izay volana febroary zay, dia mino zay fa tsy andraran-kilomby andoha amin'izay. Ny amarana antsika anazy ary afaka alefanao hoe fanentanana ho amin'ny mpijery, ho an'izay mijery antsika amin'izao fotoana izao. Eny tompoko, manentana ny mpilalao aloha voalohany indrindra, satria raha tsy misy ny mpilalao dia kamboty fotsiny eo zany ny tsy hisy hijery, tsy hisy lalao avoaka eo. Dia manentana ny mpilalao manome hery azy ireo, maka hery azy ireo mba azoto hatrany hanohy ny lalao izay efa nankafiziny hatr'izay. Manentana ny olona mbola tsy manao volleyball mba hampiditra ny zanany na ho tonga na tsy mbola mahay volley ary afaka tonga, satria misy club maro zany eto Madagasikara afaka mandray an'izy ireo, fa mila manatona fotsiny mba halalan'ny club zany hoe te hanao volley ianao na ny zanakao. Dia ankoatran'izay moa ny fanentanana koa ho an'ny mpijery, tongava maro amin'io an'ny Mahajanga io, mbola ao anatin'ny fotoanan'ny fialan-tsasatra tsika izao. Mino fa ny petit volleyball aloha dia hamonjy ny an'ny Mahajanga amin'io, fa na tsy mbola tafiditra ao anatin'izany hoe tokantranon'ny volleyball zany ary afaka tonga, dia manentana antsika rehetra zany mba ho avy fa fety be io an'ny Mahajanga io. Angatrany ianao ary vahiny teto amin'ny sampana fampahalalam-baovao mitondra misimisy kokoa mahakasika an'izay championnat national amin'ny volleyball malagasy izay. Zay ny amin'iny fa miha mahazo laka ny mozika jazz eto Madagasikara. Nototsaina nanomboka ny 7 volana oktobra teo ny andiha 70 festival international Madagasikara. Fanadina. Isan'ny mozika manana ny maha izy azy ny jazz eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Manana ny mampiavaka azy anefa ny malagasy eo amin'ny lafin'ny fitendrena ka manintona ireo vahiny. Maro ihany koa ireo tanora amin'izao fotoana no manan-talenta amin'izany. Isan-taona misy hatrany ny hetsika Madagasikara izay natao fampahafantarana ny malagasy ny mozika jazz. Raha tamin'ity taona ity, tanora malagasy avokoa ny 70 isanjaton'ny mpandray anjara amin'izany. Betsaka ny mpitendry mozika jazz mahay be malagasy. Ny mozika jazz mihitsy zany amin'izao fotoana izao dia azontsika lazaina hoe efa manomboka misintona olona be da be, efa manomboka mahaliana olona be da be, satria hitanay moa zany amin'ny zavatra karakarainay hoe rehefa manao zavatra zay dia betsaka foana ny olona tonga io zany, mety hoe tanora mety lehibe, fa efa tsapa mihitsy zany hoe mia latsapaka zany lazainao zay lazana azy eo malagasy ilay fitiavana jazz, ilay fitiavana mozika amin'ny ankapobeny mihitsy. Nanomboka tamin'ny alakamisy teo ny andian'ny 70 festival international Madagasikara izay aharitra 5 andro. Tamin'ity taona ity nosafidiana manokana ny hetsika hanomezam-boninahitra ny filoha-hevitry ny Madagasikara efa nodomandry Hadja Ravalson. Izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany soafatsara tolotopoko.
La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavao.